Tamin'ny alina, kapoaka bary lasa 500, ny jiro lasa mandeha lava, ny kolikoly rehetra niato. Nanofy aho tamin'ny alina, tsisy sono ny resa-poko, rehefa cash de mitovy dôly, lasa mampikatra ny mitokotoko. Nanofy aho tamin'ny alina, Madagasikara voalohany ara-ekonomika, lasa tamintsika dôlo nindram-bola ny ankamaroan'ny firenena eto Afrika. Nanofy nisy filoham-pirenena de tiany Malagasy ray manontolo, aza mitarika anay amin'ny fihetsem-po fa tsy mamparanitra ny ado. Nofinofy toy ny taolo Malagasy, tsisy mahafantatra ny fari-piaviany, fa fantatsika ny fahendreny zay izay le hoe hafa ihany ny fahiny. Na Baiboly na Coran na Torah, tsisy miteny hoe mivavady aza miezaka. Efa hita zao tsisy raha pare, zay resika rehetra fosiny avera hoe. Toy nofo biby, rehefa taitra tena lena amin'ny pataloha, sangatanao mivavaka mikipy, ataovy zay hahatanteraka azy rehefa mifoha. Izay tondrony io tanana io, atao zay hampatonga ny tongotra ho tonga eny. Madagasikara sy orinasan'io, fa antsika le firenena, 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 antsika le firenena. Nanofy aho tamin'ny alina, ny euro ray lasa 500, reo mpamboly any ambanivohitra nanao vakansy any andafy. Nanao vakansy izy de nahita reo teknika ampiasain'ny vazaha any ampita, sy mila nianatra mahay rehefa nahita ohatran'ny zanak'omby vao niampita. La France nataotra ny Gasikara nanana bomba atomika, Pakistan indray no nanafatra vary gasy avy aty amintsika. Velon-tarain'ireo vahiny mangataka visa touristika, de isika namokatra telefona nandeha nivarotra any Chine. Nofinofy toy ny taolo Malagasy, tsisy mahafantatra ny fari-piaviany, fa fantatsika ny fahendreny zay izay le hoe hafa ihany ny fahiny. Na Baiboly na Coran na Torah, tsisy miteny hoe mivavady aza miezaka. Efa hita zao tsisy raha pare, zay resika rehetra fosiny avela hoe. Toy nofo biby, rehefa taitra tena lena amin'ny pataloha, sangatanao mivavaka mikipy, ataovy zay hahatanteraka azy rehefa mifoha. Izay tondrony io tanana io, atao zay hampatonga ny tongotra ho tonga eny. Madagasikara sy orinasan'io, fa antsika le firenena, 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 antsika le firenena. Tianay Madagasikara mba handroso aloha ny andro hahafatesanay. Malagasy efa sy foko no hanjaka ato am-poko. Tianay Madagasikara mba handroso aloha ny andro hahafatesanay. Malagasy efa sy foko no hanjaka ato am-poko. Tianay Madagasikara mba handroso aloha ny andro hahafatesanay. Malagasy efa sy foko no hanjaka ato am-poko. Tianay Madagasikara mba handroso aloha ny andro hahafatesanay. Malagasy efa sy foko no hanjaka ato am-poko.